ireo mponina rehetra fa ilay tobin-kasinga no lavitry miavotavo any tanà miavotavo anaty le monastery, ohatra le mona mandeha irery tady lalana mba tsy ho very, voatery hipetraka andrafitra ambony seza, ohatra ny mpanjaka apetraka ambony seza, mpanjaka mponina kasinga miavotavo, mpanjaka tononina karaha miala andrapony kofa de ohatra ny hoe kamboty ray, satria ny rap no mitaiza le ohatraohatra ray kasinga miavotavany anay ka ho tody lavatra le pena raha toka kopolaly afatra tenenina ka nitody arena, arena, arena mandrakariva, ka totony rap ny rap ka lasankofa anaty rap mis'installe, manoratra miaraka ampenina, manoratra rima manano hoe architecte ny rap, ka tsy matahotra no avy fa matahotra ny lasa hafa fomba fijeriko hatramin'ny farany, tsy voalaitra ny sabatra tasitarany fa hipokotra bomba nokleary farany zay avy maximaly anarany sanatria ohatraohatra ray miaraty, ohatraohatra ray efatra nefy iray amatika rasa da sasata metraka fitomboka tsotsotra tamia. Araky ny voalaza ny feo amin'ny faminaniana dia izy voavy velona ho avy andriandravo fanafatrafo mpiaty mainty akanjo miafotafo lanja lalandava mifanefany aotraotra ray, aotraotra ray tobitobiko ka hobiko tsy biby akaibako amin'ny endrika mambika na iseho kalazaka iaina anaty pikapika rimako fotra stylo pika nefa tsy kopo ka indro topazo maso mifoitra kasinga efatra lavitry ny tetaka ny fiandriananay no mipetraka ireo tsy tetaka ho reraka na mipoitra tezaka tsy mifezaka reo petraketraka fa mpiady rezatra miafitava kasinga gare kingakinga mingafinga andringa toy ny ady ambondringa rima pinga fa miafitava eo, miafitava vondrona feokobony todina migodigodina rima mafonja vokatry ny hery miombona rima tsy sasany sosasosa misesisesika misarika ny sasany setriny ho mpandresiny setrasetrako fa ny antsoantsonaiko loko anaty na tsara na ratsy fa ny aotraotra ray efa vita fatotrapy, fatotrapy. Fa ny tena kasinga miafitavy ireare ama malagasy any andratra ny hery miafina fonosony ty soratry voarindra anatina rima eboebona fa voletany skajy misy ahy fa miafitava satria mafy ahy sady mamono maso ny fotsibotsika ohatran'ny akanjo bafotsy mitika ny real ka ho rea anakoako sy antsoantso ny feoko sady irearea satria afoletany tenako fa sara-mpanjaka tadidon'andrianapony meriny satria nitavako miafina ny valaparian'ny eritreritro ka ny fandreseko ho avy dingana noho ny heriko ka nasandratra ilay andriana fony merina ho takalonaina ka naotraotra ray ny vohitsara nakoakony ritsika ho deraderaina fa nanafina aza ny tava ny zava-bita-dray ndravandrava reo fisalasalana mitoetra tao an-tsaina ka ajoro eny amin'ny tendrony fivohatra ny saina ho mariky ny heriny teny mahakasinga ka zay hibanjina sy andre ho talanjona sy andringa fa ny anoloako takona mety ho hita fa ny sanganasako andresy ka hitoetra tsangambato ny zava-bita, tsangambato ny zava-bita. Kasinga miafitafy escadrille mandefa ny alahelondry le ty fanolazaina ho parasite otrikaretina eo amin'ny fiarahamonina ka tsy hita izay anaovana azy fa tsy maintsy nahilika tsy nasena sefy fantava manainga ny atezera manodidina ny toetra ny atahorana tonga epidemia ka nalefa ny sidiny sady vorona tsy nahambo elatra raha ny latsa nanorotoro ny fony mafy no mikavaratra aman-tselatra mavesatra ka matahotra izy ny tsy azaka intsony tsikaritra mantsy fa efa ela nalazo le vonon-kantsoana taminy ankehitriny ny toky napetraka taminy lasa izy ndrosy rery namity ireo dingana tsy maintsy ho sahaniny azo tokana ho ny alan-drivotra olotokana alam-manodidina voafitaky ny safidiny izy ka voniny isaka angidiny kanefa na izany na tsy izany mametra-pialatsiny miafitafy ary manaja hatrany ny rafi-piarahamonina fa tsy andrava kasinga an-dranomaso no entiny kasinga miafitava manazava kasinga an-dranomaso lesy.